fotoam-pivavahana na ny mohan'ny silamo ny fanamariana ny fetin'ny aid alfitra androaniny tsy any anaty moske ity misy antsika ity fa tranona mpino silamo tsotra mpino silamo miaraka aminy sy tompony andraikim-panjakana ny mandrafitra ireto olona manodidina ny 300 nasainy reto اللهم وحد صفوفنا اللهم وحد صفوفنا Tsy fiara mivavaka fotsiny fa fiara minina ampitolo ihany koa ity androandroan'io andreto mpino silamo sy ireto vahinindreto teto tsy ny kaotany fandaniana resy lahatra amin'ny mahazava-dehibe ny hetsika ny karakarainy ny mpapetrana tokony hivohitra ao anatin'izay a dia fampifaliana ny malahelo zany hoe ny olona malahelo rehetra dia atao zay ampifaliana azy zay indrindra mahatonga ny vahoaka mozilmana tsirairay manaka tao a manana ambimbava eo amin'ny fiainana andavanandro a manana adidy mamoaka ny atao hoe zakatul fitra zany hoe karazana hetra aloha hoany ireo tsy manaka tao ireo sahirana ara-pivelomana mba entina ampifaliana azy ireo androany tsy ny mpino silamo iny ihany no ny karakarany mpitolohan'ny olona maro takzao no hazavain'ny imamina mpitarika ireo mpino silamo fa teboka voalohany tokony havotran'ireo silamo manaka tao amin'ny aid alfitra ny fitsonjovana ireo sahirana fandesain-dahatra tsotra manao asa soa ohatra nataonay ty fa tsy vita nresaka fotsiny ny fandresain-dahatra manao asa soa magnampy mpiarabelona mahita fa tena mifagnampy ary fanometagna ny mpino silamo a malagasy prêt-tandrasa mazava azy fotsiny manaraka io fihetsika ity ivelan'io ny fanafanina ny disadisa amin'ny alalan'ny fanamafisana ny firalahinina